Bula wanatini hendi anfa sivini rali total la dime befulsura riviani sikia. Itatika teo nifukata tamni anvolu ansin tapakandu sabuts marain. Irio zavantanga ni sabuts tulakandu. Ndai nujirena. Ni special la telu zani. Arna marana naniandu ni US 7 techamni tan malalaka anduta penaka. Ni US 5 nyanga to onzevambuni ni azo nanururdia. Natoni bumandai ni ton scratcha na fitumnita tamni ala virandalana. Val kilometata si enpulu. Nanoni deuxième temps kosy rivisiandro taraval seconde tamin'ny bomb marina no fitonantovy izay zatay masititi samna vita 7 minitra sy 40 avy ary dia nifanaraka teo amin'ny larana fa 3 sy fa 4 ny spesialy fa 9 isan'ny ireo lava indrindra ny refisivy amin'ny 20 km ilaina kany akadinandrina iny dia nataony titi indray ny fitona tsara indrindra na 30 minitra sy 40 sekondra ary bomb manonanao ny deuxième temps very 10 amin'ny 20 sekondra tamin'ny titi Rataorin US 5 dia nanatombo 7.5 sekondy boom dia izao nasiny lay mpanamory Subaru izao indray ny US 6 donc lasa nitarika ny lohany indray izany titi taorin ity section 3 ity dia mitarika amin'ny fotoana iray ora sy iraika ambin'ny folo minitra sy 40 aloha titi marina fa tamin'ny taona 2018 dia efa nandrombaka ny amboara i CMD tamin'ny Subaru GC8 M12 dia izao mitarika vonjimaiky izao Sivy sekondra nanaraka ity mpanamory ity teo amin'ny larana faharoa I boom izay tojolana mekanika kely olana teo amin'ny transmission so ihany fa nanana pont piloté ilay mitsoa izay nahavitana izy ireo ilay spesialy fahenina isan'ny lava indrindra ho an'ny Mathieu dia nanomboka nisedra olana mekanika ihany koa izy ireo nisabotsy atoandro olana teo amin'ny suspension nano ihany fa tsy nisy atake be intsony sao animba zavatra eo larana fahatelo vonjimaika taorian'ny boom ary tararay minitra sy raika amin'ny 20 sekondra tamin'ilay mpanamory mitsoa evo 10 ary tany izay mitarika ny lohany M12 no larana fa efatra arahin'ny nouvelle 5.0 sekondra ao afara somary lavitra akaiky ihany ny kara eo amin'izy rolay ireto hitany izay nahavita fotoana ray ora sy 5.0 minitra sy 40 atreto izany dia tsy niova tamin'ny section 2 ny filaran'ireo 5 voalohany izay mitarika Niova kely kosa ny manaraka satria dia hitovinaina no larana fahadimy vonjimaiky après section 2 dia niakatra indray hiaja tany leçon ary nanao ny fotoana ray ora sy 7.0 minitra sy 5 sekondra izany hoe tara 5 minitra sy 1.0 amin'ity izay mitarika akaiky dia akaiky ihany ny elanelan'ireo T2 roa izay miady mafy satria 2 sekondra fotsiny no elanelana misy aniaja sy Freddy izay eo amin'ny larana fahafito vonjimaika Panamour M12 tina remeka sin suba M12 no nanaraka ilay panamour di Max teo amin'ny larana fahavalo itina izay fahatelo vonjimaika ao amin'ity sokajy ity manana ekarana 7.0 sekondra amin'ny Freddy raha iaza Danielson no mitarika ny lohan'ny sokajy mixta sy ny T2 atreto dia indrianja kosa no faharoa vonjimaika eo amin'ny mixta naka ritma normal satria mbola mila mamolaka ilay M12 ihany koa Indrianja sy Fanja no nanaraka ny tina teo amin'ny larana fahasivy ary very ray minitra sy 3 sekondra tamin'ilay mpanamory Subaru M12 raha larana fahavalo I petitionoa taorin'ny section 2 dia niemotra indray izany après section 3 izy no nanakatona ny top 10 vokatra vonjimaika Fidanjeva no nanaraka ilay sinokely teo amin'ny larana faharika ambin'ny folo narahin'ny tovinainy izay mitarika ny lohan'ny duromotrisy ny M11 somary nanena ritma ihany satria hita ho atake foana ny spesialy teo aloha 30 sekondra no elanelana nisy ity mpanamory Clio ity sy Fidanjeva iniriana no nanaraka nitovy teo amin'ny larana fahatelo ambin'ny folo ary very 20 sekondra nihoatra tamin'ny tovinainy faharoa vonjimaika ity mpanamory Peugeot 206 ity eo amin'ny sokajy M11 ary Subaru M12 netiny rivisiandy kosa no nanaraka nirina teo amin'ny larana fahaefatra ambin'ny folo nandamina tanteraka ihany koa tara 3 minitra mahery nihoatra tamin'ny nirina ekipage mixta 3 no nifanaraka teo amin'ny larana fa 5.0 fa 6.0 ary fa 7.0 nisy M11 M12 ary M10 ihany samy vady no lasa lohany iva sy miangaly ary 2 sekondra no elanelana nisy azy ireo Stenio sy ministena kosa no nanaraka efatra minitra mahery taoriny iva nanaraka ity ekipage M10 ity teo amin'ny larana fahavalo ambin'ny folo dia mbola sokajy M10 ihany dia mbola sy mahentsy io nitondra Peugeot 104 nandamina tsy nakasarotra 3 minitra mahery no fahatarahan'izy rolahy ireto nihoatra tamin'ny Stenina ary ekipage vehivavy alkazary asposy no larana fahasivy ambin'ny folo nazy toerana iray nihoatra tamin'ny section 2 very 3.0 sekondra tamin'ilay mpanamory Peugeot 104
Nastera na sivy be zao ihany koa io Tina Smariel niotra tamin'ny section 2 satria dia niakatra teo amin'ny larana faharoapolo izy ireo ary 10 segondra no nanasaraka azy tamin'ny Alkazaria tany amin'ny larana faraky amin'ny 20 misy ny texte narahiny Bobogier Ral Aribera. Ny anjadian'ny olana mekanika ihany koa ny 56 iray izay netin'ny Bormann Sitiory vaky radiateur afin ES6 isan'ny sedra olana ihany koa imirizany ES6 olana teo amin'ny boîte ary tanjona vo transmission ES7 olana teo amin'ny boîte no nahavoany tafisany ES5 fa afaka nanao rally 2 ihany ny ES6 ny ES7 ary nitoetra teo amin'ny larana fahatelopolo taorian'ny rado izay nanao rally 2 ihany koa. Isany nanao rally 2 ihany koa ifitsy Alain ary ny ekipage tahina tahina ny rally 2 izay mbola nahafahany ireo mpifaninana ny lalao ary 6:30 ireo namarana ny etape 2.